Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny tsy mba hahasitrana. Ya, faly indray tafiditra ato anatin'ny tokantranontsika izahay mirahalahy mianaka, ny Pasteur Johnny Andrianantenaina sy ny Pasteur Frédéric Randriamiakatra Tolojanahary no tafara-dalana aminao indray amin'ity fotoana mahafinaritra be ity. Toy an'ilay fampianarana izay efa nentintsika teto Pasitera dia hotohizantsika amin'ity androany ity ka alohan'ny hidiranao amin'izay sy ny fanazavana sy ny tenin'Andriamanitra angambany dia hivavaka ny tenako hametraka ny fotoana rehetra eo am-pelatanan'Andriamanitra dia ho tahiana manokana isika mpijery izay manaraka ny fahitalavitra. Aza miala, tsy lava be ny fotoanantsika fa fohy fa tena hoe mba hahatonga anao hahafantatra, hahalala. Hoy ny voalazan'ny Baiboly hoe ringana ny oloko noho ny tsy fisian'ny fahalalana. Dia misy fahalalana izay hiampita aminao izany amin'ity androany ity dia hivavaka aloha ny tenako. Ray ô, mankasitraka ary manome voninahitra anao izahay mbola afaka mampita ny teninao, mampahalala ny olona ny sitraponao, mampahalala ny olona ny teninao, mampahalala ny olona ny zavatra tokony ho ataony. Ka mangataka izay Andriamanitra mba ho tahinao manokana ny fandaharana sy ny fotoana rehetra eto, ny fanazavan-kevitra ara-baiboly na ny hevitra ara-baiboly dia inoako fa ho azon'ny olona tsara izay rehetra ampitanay amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy no anaovako izany vavaka izany. Amen. Amen. Eny ary e, araka ny teneninao teo Pasteur Johnny dia am-pifaliana no iarahabana antsika rehetra rehetra indray ao anatin'ity fandaharana manokana ity an. Miarahaba anao ihany koa Pasteur, dia miarahaba an'ireto rahalahy teknisiana ireto. Ny fandaharantsika eto dia miainga amin'ireo zavatra mahaliana sy fanontaniana apetraky ny olona. Tao anatin'ny iny herinandro lasa iny tsika dia nampianatra an'ilay teboka dimy izay hoentin'ny mpamosavy mandrava fiainana, mandrava tokantrano, mandrava fihariana na fidiram-bola. Eto indray izany tsika manomboka amin'ity fandaharana ity dia hamaly ny fanontanian'ny olona hoe fa maninona ny mpivavaka no andairan'ny famosaviana? Fa maninona ny mpivavaka andairan'ny famosaviana? Ary tsy vitan'ny hoe andairan'ny famosaviana Pasteur Johnny fa ohatran'ny hoe mahery loatra ve ity teniko ity? Misy karazana mpino viravirain'ny mpamosavy. Tena viravirain'ny mpamosavy. Raha mpanao baolina dia ohatran'ny hoe ataon'ny mpamosavy tanisa hozy izy ny fitenin'ny tanora. Tena hoe lalaovin'ny mpamosavy mihitsy an, kirakirain'ny mpamosavy an, ataon'ny mpamosavy mandraingiraingy Lasa mihitsy. somme zany. Lasa somme raha mpanao baolina no resahana. Dia eo zany ilay fanontaniana mipetraka, fa maninona? Le izy ve ry pasteur tsy tokony hoe rehefa manompo an'i Kristy, manompo an'i Jesosy, manompo an'i Jesoa, manana ny Fanahy Masina, mivavaka amina antokom-pivavahana, tonga miangona rehefa alahady na sabotsy na zoma, de tokony hoe hanana hery hanoherana ny hery maizina, ny famosaviana, fa maninona no Misy olona mivavaka be, mafana fo, miditra am-piangonana, manana adidy sy andraikitra be dia be, ary ny mahalasa saina Pasteur dia izao, le izy tsy resaka hoe mpino fotsiny an, fa misy Pasteur, misy loholona, misy dekona, misy mpitaty rakotra, inona moa ny anaran'ilay mpitaty rakotra ry? Ia, izay diakona mihitsy, diakona. Diakona, sa komity, komity, diakona. Misy mpitory teny, mpamaky teny rehefa tonga ny fotoana alahady na sabotsy. Misy Mpamaky liturgie hozy ny zareo zay raha tsy diso. Mpikirakira ny asan'Andriamanitra mihitsy zany raha tsorina. De rehefa maty le olona pasteur de na ny dokotera ara niteny hoe ohatran'ny tsy normal le Le fahafatesana. fahafatesan'le olona, le aretina nahazo azy, nibotsina be ny kibony, zay gaga hozy izy ny dokotera fa haingana loatra ny fahapotehin'ny taova tao anatiny, raha ny vinavina sy ny analyse natao de hoe tokony azo tsaboina tsara le aretina. Fa tampoka teo dia potika ny aty, potika ny afero, potika ny tsinay iray manontolo, dia na ny dokotera manam-pahaizana, manam-pahaizana aza dia mametra-panontaniana hoe fa inona ny anton'ity zavatra mitranga ity? Hovaliantsika amin'ny antsipiriany ny fanontaniana izay manitikitika anao an! Ary za pasteur tsy reraka mihitsy miteny hoe aza mihinana amam-bolony. Aza manara-drenirano. Na mandray an-tendrony. Na mandray an-tendrony fa fakafakao tsara ilay zavatra resahana eto, mitombina sa tsy mitombina, marina sa tsy marina. Raha sanatria ka makasika anao ilay fampianarana dia aza misalasala manantona mpanompon'Andriamanitra mila délivrance, mila vavaka satria ny fanafodin'ny famosaviana Pasteur Johnny voalohany indrindra dia ny fanatonana an'Andriamanitra, ny fibebahana marina, ny fanoloran-tena marina, mbola ho resahantsika izany, ary ao aorianan'izay dia ny vavaka fanafahana na ny délivrance omban'ny herin'Andriamanitra. Ohatran'ny karazana fampidirana kely izay satria miova, tsy hoe miova moa izany tsika fa somary Manohy. manohy ary miditra lalindalina ao anatin'ity resaka hoe tontolo na famosaviana ity. Angatahako hovakianao Pasteur ny Efesiana toko fahefatra dia eo amin'ny andininy fahafito amby 20. Efesiana toko fahefatra dia ny andininy fahafito amby 20. Tahaka izao ny vakin-teny amin'ny anaran'i Jesosy, Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Averiko, aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Raha amin'ny baiboly teny frantsay izy io dia hoy izy hoe ne donnez pas accès au diable. Resaka accès. Resaka iriky na lalana na varavarana no tiana ambara ao anatin'ilay izy. Amin'ny baiboly teny malagasy izy dia hoy izy hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly, ne donnez pas accès au diable, hoy izy ny baiboly teny frantsay. Raha apetraka tokoa ny fanontaniana hoe fa maninona no misy vehivavy, misy lehilahy lany andro any am-piangonana ary mivavaka mafana fo, misy amin'izy ireo aza dia tena hoe manana andraikitra lehibe, manana andraikitra goavana ao anatin'ny fiangonana izay misy azy. Misy amin'ireo nge pasitera hatramin'ny fahakeliny ary ny sasany aza hatramin'izy mbola tany am-bohoka. Efa mainty milaly izany. Efa tena mainty milary ary tena efa hoe zanaky ny fiangonana tsisy fangarony. Fa ny fanontaniana manitikitika ankehitriny dia hoe fa maninona no misy mpino andairana famosaviana? Fa maninona misy mpino, misy zanak'Andriamanitra, misy kristiana mpiditra am-piangonana, zanaky ny fiangonana, viravirain'ny mpamosavy ary ataon'ny famosaviana mandraingiraingy mihitsy? Tsika zao tao anatin'ireny nampianatra ireny pasteur dia misy olona mametra-panontaniana manao hoe ohatran'izany nge le resahan-dry zareo zany e. Ohatran'ny raha raha ataoko ny dinika, raha ataoko ny analyse a. De za mihitsy ozy. De de za le izy. Nefa tsika tsy mifampiresaka am-. Tsy tsy mifampiresaka. De eo le mipetraka le fanontaniana hoe fa maninona za mivavaka, za manana ny anaram-piangonako nefa de tafiditra le famosaviana. Ary tamin'ny fomba ahoana nidiran'izay karazana famosaviana izay. Io de mazava tsara ny voalazan'ny bokin'ny Efesiana manao hoe, Efesiana toko fahenina, fa isika tsy mitolona amin'ny nofo aman-dra. Le izy zany an, voafitaka tsika indraindray. Tsika mieritreritra hoe le olona miady antsika ary, le mifamaly antsika ary atsena ary, Ino no mamosavy anao? Ino no mamosavy anao? Na le olona mivandravandra be anao rehefa mifanena anao eny an-dalana, na ihany koa ilay olona manome anao teny marary any am-piasana Na le mangarika. Na le mangaringarika. Fa indraindray ianao diso. Fa ireny olona ireny mety hoe manana olana manokana aminao izy de maneho fihetsika hoe tsy tiany ianao na halany ianao. Fa le olona tena mamosavy pasteur a, misoko mangina, misoko miadana. Rehefa eo imasonao izy de miseho ho namanao ary miseho ho fianakavianao. Manakaiky kokoa ary. Za pasteur tena nalahelo niresahana renim-pianakaviana anankiray hoe eo anivon'ny fianakaviana de rahavaviny de cousine-ny no mamosavy azy. Rahavavy mifanapa-tsinay. Ray ra. Cousine niara-nitazaina sy nibeazina tao anivona tokantrano sy fianakaviana anankiray. De taty aoriana ilay anabavy vao tonga saina. Hoe hay tsy olona any alavitra any an, ilay mamely ahy sy manimba ahy ary mamotika ahy ato anatin'ity fiainan-tokantranoko ity fa ireo olona mivezivezy mandrakariva ato anatin'ny tokantranoko. Ka io zany Pasteur tena hoe asesitsika, tsy handeha haingana be tsika satria fantatro hoe mahaliana anao le fandaharana ary tena hoe miatrika an'izao fandaharana izao ianao an, sady mandinika ny fiainanao no mandinika ny tenanao ihany koa. Ny zavatra resako androany aloha zany de zao. Nahita olona maromaro aho Pasteur a, zay tsy tokony ho tratrana famisaviana, tsy tokony namisavian'ny olona akory ary, fa nisy fihetsika nasehon'izy ireo a, nisy zavatra nataon'izy ireo a, ary vokatr'izay zavatra nataony izay no lasa nahatonga ny mpamosavy liana hamely na hamotika ny fiainan'le olona. Za akory tsy miteny anao manao hoe matahora mpamosavy na hoe mangovita mpamosavy, tsy zay mihitsy le resaka. Ny mpamosavy no tokony hatahotra olona manana an'i Jesosy Kristy. Ny mpamosavy tokony hatahotra olona manana ny Fanahy Masina. Fa misy antony izay ho resahantsika ao anatin'ny fandaharantsika misesisesy mahatonga an'ilay herina famosaviana mahery eo amina mpino anankiray na eo amin'olona mpivavaka anankiray. Ny olona tsy mpivavaka moa zany dia mazava loatra fa mivoha midanadana ny varavarana. Eto ny Efesiana 4 27 dia miteny manao hoe aza manome fitoerana, aza manome accès, aza manome hirika. Fa ho anao raha tsy manompo an'Andriamanitra ianao zany an, dia tsy misy hery hafa ihany koa miaraka aminao an, dia mivoha midanadana be mihitsy an ilay varavarana ho amin'ny fanahy ratsy sy ny hery maizina. Anisan'ny zavatra Pasteur izay mahatonga ny olona anankiray an, mahaliana ny mpikirakira ara-panahy ary mahaliana ny mpamosavy dia misy olona be vava eny anivon'ny fiarahamonina, eo anivon'ny inona ty izy, eo anivon'ny mpiara-miasa, be fandrahonana, mahery vava loatra, mahery setra, vao manomboka omena fahefana kely dia manao tsinontsinona ny fianakaviana. manao tsinontsinona mpiara-miasa, omena teny marary daholo izao karazan'olona rehetra rehetra mifanena izao ary mahazo fandrahonana daholo hatramin'ny olona izay mifanena aminy Pasteur Johnny. Eo zany an, efa nahita tranga maromaro aho, efa nahita seho maromaro, fiainan'olona maromaro, fa rehefa nodinihana dia nanomboka tamin'ilay vava be ilay fandrahonana sy ilay herisetra dia teo no nanomboka tsy nazaka ny fahavalo ary nitady hirika namely an'ilay olona Pasteur Johnny. Hoy ilay voalazan'ny baiboly hoe aza manome fitoerana ho an'ny devoly. Mazava be ilay fanazavanao teo Pasitera hoe misy vanim-potoana koa misy olona tena Mipetsapetsana loatra. Be vava. Nefa mpivavaka. Raha misy milaza azy mpivavaka ozy ka tsy mahafehy ny vavany. Nefa tsy mahafehy ny vavany. De tsinontsinona ny vavaka izay. Tsika kristianina zany indraindray mieritreritra hoe aty amintsika ny fahefana de atao ze manafintohana olona, atao ze mandrangitra olona, de mahatonga ny olona ireny vao may hanao zavatra tsy mety. Tsaroako mihitsy pasitera tamin'ny mbola tsy mivavaka indray izy ity, tamin'izany mbola tao anatin'ny fahatanorana, de mpikirakira an'ireny milalao an'ireny baolina foot ireny, de zay tena favori tamin'izany zany raha eo am'le tanàna misy anay, mino aho fa raha misy mahita zany any an-tanàna de hain-dry zareo mihitsy hoe tena marina zany, tsisy tsy mahalala zany ianao na zazakely dimy taona, folo taona tamin'izany. De enao moa rehefa favori zany de maimay vava e, maimay vava hoe manindry, de nisy vanim-potoana zany, zay moa tam'zany mbola dix neuf ans ngamba na dix huit, de hanao finale, de vao niditra teo zay zany de hozy ilay président nay, efa nodimandry moa izy de sahako mitantara, afadio daholo ny pataloha, le short zany, de taitra aho hoe fa ahoana hoa raprezy zany. Avadio fotsiny fa mamosavy be daholo reo ny ady vary fa tena tsy nino za zany tena na tsy mbola pasteur tam'zany de tsy nino pasteur rehefa nanomboka tokoa ny baolina satria ny tena zany sady le miala tsiny zany hoe soavaly be tongotra be matanjaka be reny fa re arakaraky ny vadian'le pataloha Resy. Tsy resy fa nampitomany an'i papanay mihitsy tamin'izany hoe tena misy malagasy mahavita zavatra. Nikasihana lehilahy anankiray aho tao anatina terrain pasitera mbola eo amina trente minutes eo le baolina, zany hoe mbola misy soixante minutes zany. Fa nikasihany tamin'ny godasy fa tonga de ohatr'izany ny ranjo sy ny tongotra ilany. Nenareo? Nenah. Tomany dadanay, de hozy le président tsy miala eo zany, le izy indray nefa mivonto fa tsy mavesatra. Teo aho zany vao tena henjana zany, tsy tsy de tsara zany hoe rehefa misy zavatra ho ataonao de mibalahoasy hozy ny olona na werawera, fa misy olona tsy mahazaka an'ireny na samy kristianina ary, misy kristianina ange na samy ao am-piangonana ary pasitera e, rehefa tsy zakany le zavatra ataonao de tsy maintsy mitady hirika izy hoe ahoana no amelezako an'ity, ary izy mahay miresaka. Mahay manakaiky anao. Io lehilahy namely ahy io tena namako tany am-piasana. Fa nikasihany kely fotsiny. Taty aoriana zany vao tsapan'ny papanay hoe nareo zany rehefa ohatran'io de tsy de mila tsy mamoamoaka vava be. Marina fa favori nareo. Ka mahay de mahay. Ka ianao moa ve tsy nivavaka tamin'izany? Fa nefa misy kristianina mahay vava ohatr'izany. Hoe alefa eo zay famisavianareo e, alefa eo zay ataonareo fa tsy mahavoa anay. Itsika mila mipetraka. Eo no mahatonga ny kristianina. Andairana famosaviana. Hum. Le izy Pasteur tsy maintsy ataontsika mi-balance tsara ny fampianarana, hozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tohero ny devoly dia handositra anareo. Zany hoe tsy hoe manome rariny devoly tsika raha mampianatra fa misy zavatra tsy maintsy ananantsika fahendrena amin'ity fiainana ity a, na dia hoe ho ravahana sy hopotehina aza ny asan'ny devoly a, dia misy zavatra ihany tsy maintsy amboarina any amintsika. Misy kristiana tsy mahay miaina. Nisy fotoana namangy mpino anankiray aho tamin'izany fotoana izany, de le rindrina pasteur tsy rindrina fa goailaka, goailaka de planche ny le izy zany de rakofana goailaka, de ianao zany raha miresaka avy ato de ren'le olona ao ambadika ao, Eya, azoko tsara. de faly be moa zany ilay mpino satria hoe tonga i dadapasy, tonga pasteur. De nampanenoany mafy be ny zava-maneno. Le tsy fahaiza-miaina e. Be resaka, be vava, mitabataba, manindry, manao tsinontsinona ny hafa, nefa ianao mpanompon'Andriamanitra. De niteny aho moa zany hoe azafady tompoko aho fa sao de hanahirana an'le olona ao ambadika ao fa tena ohatran'ny tsy fandre-, na za ary pasteur tsy nahazo aina fa tena tonga de mitsifotsifotra, midobodoboka le zava-maneno. Tsika ndray pasitera ozy izy tsy maintsy midera ny Tompo tsika fa tena tsika ndray ozy izy tsy manaiky ampanginin'ny devoly zany. De nandondona amin'ny rindrina le olona tao ambadika. Hoe mba ataovy moramora. Ah mba azafady tompoko ô! Marina fa tonga ny ray aman-dreny be ao aminareo fa de mba miangavy fa tsisy niniana re mihitsy ato aminay e! Mba ampidipidino le zava-maneno. Raha tsy haiko na 30 na 20 ny volume an'le le sono be an'le zareo tao. Tokantrano. Tena tonga de vao may nakarin'ny pasteur tsy haiko na any amin'ny soixante na soixante dix na za ary tena saika vaky ny ampongatsofiko. Arakaraky ny tenenan'le fiarahamonina hoe mba alamino reto fa zay ne tsy hoe le olona tsy niteny hoe vonoy a. Ia, fa mba ahena. Fa mba alatsao kely fa fantatray fa faly nareo fa lasa ny resaka zay ato miresaka tsisy niniana heno intsony. Tena vao maika nampiakarin-dry zareo le zava-maneno de efa fantatro ny zavatra hitranga. Tsika kristiana zany indraindray an, tia manakorotana ny hafa, tia manindritsindry. Fa tsy mahazaka korotana nefa. Fa tsy mahazaka, tsy mahazaka atao. Ia. Tia mamoaka teny marary mandratra ny hafa, Fa tsy mahazaka manakorotana ny teny hafa. marary koa nefa. Olona milamina tsara ary an, korontaninao. Olona tsy mieritreritra ny ze hamely anao akory, olona tsy mieritreritra akory ny hamosavy anao, fa ianao mihitsy no manaitra an'le olona, ianao mihitsy no mitady ady any am'le olona, zany nge zany sary zany e, de niteneniko ry zareo hoe ok re olona tena aleo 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 ahena le zava-maneno fa sao de hanahirana. Tena vao may nalefa am faran'izay mafy de nidondona le olona. Azafady e, ohatran'ny niakatra izy zany. Le olona zany tena manam-pahendrena. Le olona jentilisa, le olona tsy mivavaka fa manam-pahendrena mihitsy. Tena vao may nakariny ihany. Inona hozy izy ianao ny zavatra nitranga? Afaka tsy haiko na 30 segondra sa 15 segondra, nisy lehilahy lavabe nijoro teo am-baravarana. Hoe mivoaha aty ze mafy be ao aminareo ao. De za no mivoaka voalohany. Ia. Fa za ndray niteny tamle ramose hoe Tsy mafy be. Ah, tena azafady ramose, za hoa tsy mahalany anao fa aleo za omeo lalana kely aho fa mba andeha haka rivotra any ivelany any aho. Ah, nitsoaka ako. Ia. Ianao any tsy mahay miaina ka efa fa efa olona efa miteny, efa mandondona indroa, intelo, ianao mbola tsy hanina ihany. Fa tonga de ningain'le. Le ranamana io le Le tompon-trano. De natsipiny teny amin'ny arabe. Le izy moa taty aoriana zany tena tonga hatrany amin'ny resaka famosaviana sy anona le resaka. Ka tsika zany an, marina fa tsy hoe matahotra tsika e, tsy hoe. Fa misy zavatra mila ianarana ao. Ahay, tsy hoe manome vahana an'ilay ratsy akory fa mila mahay miaina. Zay le hoe endretaka menarana e. Misy zavatra, misy tsy fahaiza-miaina be dia be an, zay miantso faharavana, miantso fampitena. Le izy moa zany Pasteur androany tsika tsy de tena mbola hiresaka an'le hoe inona ny anton'ilay mahatonga an'ilay famosaviana mandaitra eo amin'ny fiainan'ny mpino sy ny kristianina fa hoentintsika moramora le izy. Eto zany tsika te hanaitra ny olona fotsiny manao hoe aza aza tia manakorotana, aza tia manindritsindry. Aza tia mandrahona mpiara-miasa. Vao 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 androany ve ianao? Vao herinandro ve ianao? Vao iray volana ianao mandray an'ilay birao sy ilay toeram-piasana dia efa korontaninao ny mpiara-miasa. Hoe za ny deba eto, za no ohatran'izao eto, za ny lehibe eto, Anà za zao no ohatran'izao, fahefana. anà ny fahefana, za ny tompon'ny lakile. Vao ianao vao mandray birao. Moramora e, moramora e. Moramora, tsy takatrao ange le izy e! Resaka tontolo ara-panahy io. Ka hiresaka tsika amin'ny manaraka, aleo verenantsika kely io tenin'Andriamanitra io Pasteur amin'ny fotoana manaraka. Fa zay aloha ny fotoana androany an, mametraka ny veloma mandra-pitafa ho amintsika mianakavy. Tahin'Andriamanitra tompoko. Tahin'i Jesosy tompoko. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana.